Info News Vauvau. Info News Vauvau. Info News Vauvau. Misaotra anao ny ekipan'ny Le Cœur et la Voix de Madagascar manaraka ny TVMada.com sy RadioMada.com ary manasa anao anaraka ity fanadiadiana mahakasika andreny sy ny zaza ity. Mbola ambony ny tapa-fitesan-dreny sy ny zaza eto Madagasikara. Vehivavy folo isan'andro no maty vokatry ny fahasarotana mandritra ny fitondrana voka na eo ampiderahana araka ny antotanisa voaray. Ny tsy fanatonana toeram-pitsaboana no antony voalohany mahatonga izany, araka ny fanazavan'ny dokotera raketaka Andrinanivo avy eo amin'ny sampandraraha ho an'ny voka herendoza eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Napetraky ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka arak'izany ny ampianana ho telo ampahefatra ny tahan'ny fahafatesan-dreny ary roa ampatelo kosa ny an'ny zaza amin'ny taona 5 sy 8 amin'ny alalan'ny hetsika toy ny natao teo amin'ny kianja mitafon'ny Mahamasina hetsika fanafainganana ny fampianana ny tahampahafatesan-dreny sy ny zaza araka nambaran'ny Prime Ministre sy Ministre ny fahasalamam-bahoaka Kolo Roge. Inona ny tokony ataony zay vehivavy rehetra bebreny tsy maintsy mamonjy manao consultation intelo farafarany finindroa le voalohany le farany le fahatelo a zany hoe eo amin'ny le fito a valivolana sasany a mba hahafantarana raha ohatra hoe grossesse ampiroka mety sarotsiny sa ho moramora raha moramora moa izy de mba afaka mipetraka any amin'ny sesy be de na any am'izay lavidavitra any fa raha fantatra fa mety hoe ho sarotra misy atao hoe basin limite kiapo zany aveny basin le vehivavy ohatra fotsiny de efa hita fa ohatran'izay a de dikan'zay de midika hoe mety hatao opération hodidina ity vehivavy ity rehefa tera ka tsy azo ny atao nipetraka ny lavitra amin'ny toana raha tsy misy fa fandodina any fa tsy mety manakaiky ny toerana misy fandodina izy zany a rehefa hiteraka amin'ny troisième trimestre.